Androany ny fifanarahanm-piaramiasa amin'ny fanamboarana fantsona lehibe afaka mamatsy rano na pipeline any amin'ny distrika ny Beloandroy. Ny sabotsy faharoa amby folo jona izao no tokony hitsangana avokoa ny sainam-pirenena malagasy ho mariky ny fiandrianam-pirenena sy fanamariana ny fety ny 4 jona. Hiraty mandritry ny 3 volana ao amin'ny Mozea Vavitiana Toamasina ny sangan'asan'ireo mpahay sary maneho ny hakanton'ny faritra Atsinanana. Santiono ambavao ny televiziona malagasy arahanao izao arivo izao. Alatsinainy fafito ny volana jona 2024 magnanakory atsika jiaby tonga sondra eto anatin'ny fampahalalambavao ny televiziona malagasy amin'ity matonaly ity mikaiky atsika jiaby anaraka izany hatramin'ny farany. Ny tapany voalohany ny fampahalalambavao itodika bebe kokoa amin'ny fanatanterana ny tetikasa maharitra ny ONG MEDER Suisse hiasa amin'iny faritra Androy sy Anosy ny arana amin'ny ministerany rano amatsy rano any Androy ny ONG MEDER ka hametraka fantsona iray lehibe na pipeline afaka 2 volana moa no anomboka izany asa izany. Efa maro ny tetikasa amana ny olany haintany any atsimon'ny Madagasikara no nataony ity ONG iray ity. Fitsondra Maservelo sy Rodriguez Afmahaly no hitatitra amintsika ny andindininy izay. Agnamboatra fantsona lehibe afaka mamatsy rano na pipeline mirefy 7 kilometatra agny Marolinta distrika ny Beloandroy ny ONG MEDER Suisse. Anomboka ny voalohany volana aogositra ny asa ka haritra 12 volana. Rano sotroina, rano omena biby ary rano ambolena no azo avy amin'ny fantsona lehibe ny Marolinta na pipeline io. Natao ary ny fifanarahana teo anivony ny ministeran'ny rano, ny fanadiovana, ny fidiovana ary ny ONG MEDER. Mahatonga an'le hoe Marolinta rehefa manao ny tetikasa moa isika dia jerena hoe misy ve ny rano dia zay misy ny fanadiadiana ary niarahana tamin'ny fitaleava-paritra ny rano fanadiovana sy fidiovana Androy dia niara-niasa ny ekipan'ny MEDER tany atoerana nijery hoe aiza ny loharano izay ahafahana mamatsy rano amin'ny Marolinta. Ao anatin'ilay velorano faharoa rano ho an'ny rehetra izay napetraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny zavatra misy raha amin'ny plateau mahafaly iny dia somary sarotsarotra ny rano ary andiany voalohany tsy tanterahany MEDER aty ao anatin'ilay mitarika an'ilay rano amina 7 km. Raha mety misy ny amin'ny voalohany tanàna anankisivy no isitraka an'izay rano izay dia izy ity dia tokony mbola betsaka noho izay ny isitraka. Efa 20 taona no niasan'ny ONG MEDER Suisse teto Madagasikara. Tetikasa ameana no ny fantohany hatramin'izay iroso amin'ny tetikasa maharitra izy ankehitriny. Nisantarana izany ny tetikasa Wash nanokanana vola 2,000 tapitrisa ariary. Mandindina n'izay lafim-baovao izay ihany ny fampidinika tamin'ny ministry ny rano ny masoivony Grande-Bretagne miasa sy monina eto Madagasikara. Ny fantohany dinika ny fahafahany Grande-Bretagne manampy ny mponina any atsimo amin'ny famatsiana rano miainga avy amin'ny ministera ny mamaritra ny tetikasa araky ny filana sy ny lahara-pahamehany ny gouvernemanta. Vinavina ny Grande-Bretagne ny hametraka fantsona lehibe mamatsy rano na pipeline any Androy. Fifampidinina ny mety ho endriky ny fiara-miasa sy ny fotoana nomboany asa moa no natao teto amin'ny ministerany rano ny fanadiovana ary ny fidiovana. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana nahazo milina vaovao fandorana fako ny hôpitaly Befilatanana Androany. Fako avy amin'ireo fitaovana izay fampiasan'ny hôpitaly ka tsy ilaina intsony. Fitaovana mitety bidy 430 sy 500 tapitrisa ariary avy amin'ny gouvernemanta japonais izay fampitaovana izay noso Randriamanana sy Totson François. Nampitaraina ny mponina manodidina ny hôpitaly Befilatanana ny setroka maloto ateraka ny fitaovana fandoroana ireo fakon'ny hôpitaly. Ity fitaovana vaovao avy amin'ny gouvernemanta japonais ity insinérateur manara-penitra no ama izay olana izay. Miara-miasa tamin'ny ONUDI sy ny ministerany fahasalamana. Fitaovana fandoroana fanapotehana fahapotia dia manokana satria tsy mamoaka setroka izany, ilay setroka izay manimba ny tontolo iainana, izany hoe manaja tontolo iainana.
manaja tsy partany aretina izy a ho an'ny tontolon'ny fahasalamana manontolo ho an'ny olona rehetra manodidina ary tsy manimba tontolo iainana koa zany satria marina fa misy setroka fotsy hita zany mivoaka eo aminy eo fa ireo setroka fotsy io zany tsy setroka ohatran'le mazatra tsony fa entin'ny rano tiany volana eto Madagasikara na aty Afrika tsy tena mbola betsaka zany manana an'io ka misy zany ny fampitana n'ilay teknôlôjia ho antsika malagasy satria misy zany ny fiofanana izay atao amin'izay mikirakira an'io rehetrarehetra zany malagasy Fako 700 kilao isan'andro no ovopotika miaro amin'ny fipariahany Covid-19 ihany koa satria fahadiovana no tandrovana. Miantoka raha teo ny rivotra iainan'ny mponina tsy toy ny teo aloha. Fandoroana fako teto aminay teo aloha dia le autoclave ny karazany moa dia atao amin'ny kitay. Iny indraindray misy gasoil ihany ampirehetana an'ilay izy fa teraka setroka be ho an'ny manodidina. Araka ny fanadihadiana natao dia ny fandoroana ireo fitaovana tsy ampiasain'ny hopitaly intsony no mitana ny laharana faharoa mandoto ny tontolo iainana raha ny fitaovana nokleary no mitana ny laharana voalohany. Ny vaovao mandidina ny Covid-19 manoloana ny cas importé Covid-19 izay tafiditra amin'ny orinasa Ambatovia ao Toamasina dia nidina ifotony tany an-toerana omaly alahady ny ministry ny fahasalamam-bahoaka tsy misy ahina ny fiparitany ity valinaretina ity ao Toamasina sy ny manodidina efa nandraindraikitra manoloana izany ny fitondram-panjakana sy ny orinasa. François Jean-Jacques, TVM Toamasina. Nandray andraikitra avy hatrany fitondram-panjakana manoloana ny cas importé ny Covid-19 misy ao amin'ny orinasa Ambatovia eto Toamasina. Nidina ifotony taty an-toerana ireo délégation notariany ministry ny fahasalamam-bahoaka efa noraisina ny fepetra rehetra manoloana izany. Fatatsika fa ankehitriny moa zany ny coronavirus dia azo lazaina hoe fa nidina betsaka mihitsy eto Madagasikara. Kanefa ao anatin'izany dia tsy maintsy mijery foana tsika isan'andro zany ny fivoarany taremarika rehetrarehetra zany ka dia omaly afaka omaly zay dia natsapa hoe ohatrany misy fiakarany kely zany atya Toamasina tsy Toamasina tapitanàna akory le izy fa atya Ambatovia zany. Ny fepetrany raisina moa zany voalohany indrindra dia ny fepetra ara-pahasalamana rehetra tena nijerena ifotony daholo mihitsy ankehitriny zany dia azo lazaina hoe tafapetraka manaraka n'ilay fomba hitondrantsika ny ady zany ny zavatra rehetra. Faharoa zany dia navoaka koa zany tato fa hoisy fiaraha-miasa akaikikaiky kokoa. Marina moa fa ny zavatra ohatran'izao zany matetika dia misy an'ilay hoe cas autochtone zany hoe ato amin'ilay toerana ihany zany izy no mipongatra ary mila fehezina. Io moa ilay tenentsika amin'ny teny hoe cluster koa zany dia fehezina aingana zany zavatra rehetra izany. Io koa zany ny tapaka tato zany fanomezana vaovao faran'izay aingana mihitsy aty amin'ny ministera fahasalamam-bahoaka. Tsy misy atahorana ny fiparitahana izany aty andrenivohitra Toamasina sy ny manodidina iny noho ny ezaka ataony fitondram-panjakana sy ny orinasa Ambatovia. Lafim-baovao hafa 30 mianadahy ireo ampanaramaso ny raharaha ara-barotra vao navita fianianana ny tolakandro teo mbola olana eto Madagasikara moa ny tsy fampian'ny olona eo amin'ity sehatra ity asa goavana nefa no isan'ny sahan'izy ireo. Androany fitojona moa no anamarina ny andro natokana ho an'ny fiantohana ny fahasalaman'ny sakafo. Maritra Marikotsy Fehinoran-Driamalala no hitatitra an'izay. Fitsanisa tsy mifanentana amin'ny isan'ny mponina eto Madagasikara ireo mpanaramaso ny varotra amperinasa araka ny nambarany avy eo anivon'ny ministeran'ny indostria ny varotra sy ny asa tanana. Isan'ny fototra mampiodina ny ara-barotra nefa izy ireo ary maro ny andraikitra sahaniny. Mahery ny 300 ireo mpanaramaso ny varotra amperinasa amin'izao fotoana ary iampy ireto 30 mianadahy vao navita fianianana ireto. Ny mpanaramaso ara-barotra dia mizara anankiroa misy ny commissaire du commerce et de la concurrence ary reto androany reto 30 menadahy dia contrôleur du commerce et de la concurrence. Ny 420 amin'izy ireo zany dia ho alefa eny anivon'ny faritany. Ny fanaraha-maso ny raharaha rehetra mahakasika ny varotra. Mifandraiky amin'izay fanaraha-maso ny varotra izay ny loha hevitra nentina nanamarena ny andro maneran-tany ho an'ny fiantohana ny ara-pahasalamany ny sakafo, mifampiankina daholo ny famokarana, ny fanodinana ary ny fanjifana.
Zava-dehibe ho an'ny tsena iraisam-pirenena ny fanajana ny fepetra sy ny fenitra takiana toy ny voafaritry ny codex alimentarius izay mame ny varotra ara-tsakafo. Sakafo madio sy ara-pahasalamana antoky no avy mamiratra. Io no teny filamatra nanamariana ny 7 ny volana Jona, andro ho an'ny fiantohana ny ara-pahasalamana ny sakafo. Fanaramaso arabarotra izay fa eo amin'ny fanaramaso arakasa kosa ao anatin'ny enim-bolana no fotoana anaovan'ireo mpanaramaso ny asana ny inspecteur de travail fitsirina orinasa lehibe tsirina ny fanajana ny aroloza eo am-panatanterana ny asa ny fanajana ny fahasalaman'ny mpiasa tetika asa izay iarahany ministeran'ny asa amin'ny OIT moa izy ity fitsoandry Miasarvelo sy Rodriguez Afmaly. Ity orinasa lehibe iray eto Ambohidratrimo ity no orinasa fahatelo no tsiriana mijerena ny fampanajana ny fiarovana amin'ny loza ho an'ny mpiasa sy ny fahasalaman'izy ireo. Orinasa mpamokatra lamba izy io araka ny voafaritra ao anatin'ilay tetikasa VZF iarahana amin'ny OIT na sampandraharaha iraisam-pirenena ny asa sy ny ministera ny asa ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy dia 470 ireo orinasa tsiriana. Misy tanjona anankiroa moa zany ny tena tanjon'ity fidinana ifotony ity dia ao anatin'izany ny fijerevana ireo fepetra entina iarovana amin'ny loza an'ireo mpiasa zany, dia eo ihany koa ny fijerevana ireo fepetra mba tsy ho tratran'ny aretina ny mpiasa eo ampanaovana an'izany asa izany. Ankoatran'izay moa ny fijerevana ireo fepetra fampiarana ireo mpampiasa an'ireo fepetra entina iadina amin'ny fiparitahan'ny aretina coronavirus. Ny tanjona moa dia mba ahafahan'ireo mpiasa malagasy miasa anatina toeram-piasana azo antoka. Dia ao anatin'izany moa ireo orinasa izay mamokatra ny asy na ny coton, dia eo ihany koa ny orinasa izay manodina ireo asy ireo ho lasa lamba. Orinasa afakaba lehibe sy ireo mpiara-miasa aminy na ilay antsoina hoe sous-traitance no tsongaina manokana amin'ity aroloza sy fahasalamana ity. Tsy eto Analamanga ihany fa ny any Vakinankaratra sy Atsimo andrefana koa. Tapany faharoa ny fampahalalam-baovao ao anatin'ny volana Jona isika amin'izao fotoana izao tafiditra indrindra amin'ny fanomanana ny fetim-pirenena malagasy hisy ary ho tanterana manerana ny Madagasikara ny fankalazana ny fety ny faha-20 Jona amin'ity taona ity eny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina izany no atao ho an'ny Antananarivo manokana. Efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fotoana hananganan-tsaina ho an'ny vahoaka malagasy moa raha vao miantomboka ny volana Jona tahaka izao. Aurélia Rafringa sy Rija Rakotson. Ny asabotsy faharoa amby folo jiona izao no tokony hitsangana avokoa ny sainam-pirenena manerana ny nosy. Anisan'ny famantarana fa efa manakaiky ny fety fankalazana ny nahazahoana ny fahaleovantena sy ny fety ny folo alindahy ny fiofaofandreo eraky ny tanàna. Mbola tsy tazana firy izany amin'izao fotoana izao. Sady fiandrianam-pirenena no mampiavaka ny firenena iray ny fanana ny saina. Marika ny fiandrianam-pirenena. Fiandrianam-pirenena dia tokony marika hoe mahaleo tena isika. Dia raha fahazahoaka anazy koa dia ino no ohatrany hoe fierté zany amin'ny maha hoe mahaleo tena i Madagasikara. Ilaina zany manangana saina malagasy satria tsika malagasy dia marika ny fiandrianam-pirenentsika dia ilaina foana sady koa mampiavaka atsika zany. Atsangana ny sainam-pirenena satria ny sainam-pirenena midika hoe malagasy sika. Fotoana indrindra zany zao anehoana ny maha malagasy atsika. Io saina io no mitsangana dia midika izay firaisana hoe tena malagasy. Asehoana zany hoe tena malagasy makina isika dia atsangana ny saina. Manerana ny Madagasikara toy ny fanao hatramin'izay ny fety ny 20 Jiona amin'ity taona ity ho an'ny eto Antananarivo eny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina no anatanterana izany izay marina hatrany fa tsy azo ny be sy ny maro hatrehana noho ny amehana ara-pahasalamana.
Anisan'ny fenitra araina amin'ny fananganan-tsaina ny fanajana ny code couleur napetraky ny fitondram-panjakana sy ny refy ilaina amin'ny fampiasana azy ireny. Ny tsara ho fantatra mahakasika izay indrindra no entiny Aurélie Rafiringa Sirija rakotsomtsika. Toy izao hitantsika amin'ny sary izao ny endrika sy ny loko ny sainam-pirenena malagasy. Raha ny fenkevitra lany tamin'ny filan-kevitry ny ministra ny taona 2024. Finiavana nangatsaina fotsiny no nisy hatramin'izay. Tsy mena sy maitso raha ny lokony. Dia io maitsomaitso dia ohatran'ny ravinala io fa le ravinala tanora. Dia itsika ho an'ny mpikirakira informatika zany dia azahoantsika an'izao couleur zao dia ireto izy reto. Raha ohatra tsika handoko lokona ohatra hoe lokontsika loko ohatra hoe loko zao handoko trano tsika na ohatra zany dia ato ny indication le zany ralina ny anaran'le loko Miankina amin'ny alehibe ny trano fonenana ny refy tokony ampiasaina amin'ny sainam-pirenena izay mizara ho 3. Raha kelikely ny tranonao zany hoe ivaiva dia ny refin'ny sainam-pirenena tokony ho atsangana zany dia 30 cm ho an'ny sakany, 20 cm ho an'ny lavany. Raha ohatra indray ka somary atao hoe trano lehibe 10 cm ny sakany ary 20 cm ny lavany. Dia ho an'ny trano lehibe dia 60 cm sy ray metatra sy 30 ny alavany. Zay refy omeko anareo zay dia efa refy vita zay fa akoatran'izay satria ny sainam-pirenena misy ny ametrahana azy, misy an'ilay hazo ametrahana anazy iny zany mbola akoatrany. Natao fanaingohan-trano fotsiny ireto saina misy romoromony kely ho an'ireo manamboninahitra jeneraly kosa izy raha lehibe. Vao nanomboka ny volana Jona dia efa hita teny an-tsena sy teny an-dalambe rehetra eny ireo mpivarotra sainam-pirenena ireo. Amin'izao 7 andro mialohan'ny 4 Jona izao dia mbola vitsy ireo mpividy saina ho ireo mpivarotra teny Analakely sy ny manodidina, sendra ny mpanao gazetinay Riva Ravonarivo sy Rija Rakotso. Roa herinandro mialohan'ny fankalazana ny fetim-pirenena, sainam-pirenena 4 hatramin'ny 9 isan'andro eo no lafin'ireo mpivarotra ety Analakely. Mbola mangingina ny tsena hoy izy ireo raha mitata amin'ny taondasy. Manomboka amin'ny 2 ariary hatramin'ny 5 sy 1 ariary ny vidin'ny saina iray arakaraka ny habeny sy ny lamba ampiasaina. Tena farankely zao kaingomena dia ny salatsala ny ampiasaina. Ngeza indrindra ny 2 sy 1 ariary. Misy tsena mahitsy tamin'ireo hatampenga roa mihitsy vao voniko amin'ny varotra. Efa firy zay lafatra amin'ny maraina? Mbola kelikely efatra ngano. Firy isan'andro zany rehetina mihitsy. Farafarety zany 20 fitambaran'izy rehetra ny farafahatera hoe entina mandeha maraina. Sady miaraka amin'ny lehibe, miaraka amin'ny kely, miaraka amin'ny salasalany. Ina tena be tantany le lehibe sa le kely? Le ity salasalany ity. Efa samy manana ny fakany entany ireo mpivarotra, samy manana ny mpanjaitrany. Anisan'ireo misehatra amin'izay asa fanjairana saina izay indrindra i Julie. Tsy misy miandray mialoha ny entany fa izy ihany no sady mivarotra. Tsy rehefa volana Jona ihany anefa izy no mivarotra saina fa mandava-taona. Le izy tsy olona ohatran'ny hoe tady no mividy. Dia ohatrina ny anjaira madama saina zao? Arakaraka ny refiny 10 000 ka hatramin'ny kely indrindra zany. Tsisy manjaitra, tsisy fa tsy indraindray ny anay zao reny efa presque efa ela be misy foana satria indraindray ohatra hoe fahoriana mividy saina ny olona ohatr'izany manangana trano mividy saina ny olona. Raha ho an'ireto mpivarotra ety Analakely ireto hatramin'ny 20 Jona, izany hoe ny ankatoko ny fankalazana ny fetim-pirenena no fotoana hivarotan'izy ireo ny sainam-pirenena. Izay ny amin'iny fa hivadika eo amin'ny tontolo ny fampianarana isika ny 9 Jolay izao no hiatrika ny fanadinana ara-panjakana voalohany CPE ireo mpianatra amin'ny kilasy fahadimy, izany hoe iray volana sisa no iomanan'ny kolonga. Ho any eto amin'ny farim-piadidiana Antananarivo renivohitra manokana dia mbola hisy ny fanadinana andrana fanindroany mialohany atongavana izay CPE izay. Baby Stéphane sy Gelson Randriamparany. Iray volana katroka sisa digadona ny datim-panadinana CPE, saika efa midingana famerenana amin'izao ireo mpianatra amin'ny kilasy D5. Ho an'ny sekoly maro eto Antananarivo renivohitra dia efa intelo faravakeliny
no nanao fanadinana andrana na examen blanc. Nanomboka tamin'ny 26 zany lundi 26 no nanatanterahanay ny fanadinana andrana mahakasika ny CPE teny anivon'ireo zampianakenina eto Antananarivo renivohitra. Io fanadinana andrana io dia mitanjona dia ny ahafahan'ny ankizy miomana sahady amin'ny fanadinana andrana faharoa izay karakaraina Cisco izay manomboka ny 10 volana jiona. Natao izay zavatra anankiroa fanadinana andrana anankiroa izay ahafahana manomana tsara ny ankizy hanana kalitao tsara amin'ny resaka vokatra amin'ny fanadinana ofisialy. Nateo zany fiatoana herinandro maromaro noho ny fahamehana ara-pahasalamana dia feno ny lesona voarakitra ao anatin'ny fandaharam-pianarana. Efa ny akamaroany ny fandaharam-pianarana dia efa vita daholo amin'izao tenena antsika zao satria tena efa akatoka isika matoa afaka manao fanadinana andrana isika. Ho an'ity iray volana farany ity moa dia mbola hanomana fanadinana andrana farany ny sekoly fanabeazana fototra eto amin'ny fari-piady ity mpampianarana Antananarivo renivohitra. Anisan'ireo namaha tamin'ny ampahany fahasahiranan'ireo ray aman-dreny voatery miasa nandritra ny fihibohana toy ny mpitsabo, ny mpitandro ny filaminana sy ny mpanao gazety ny fisian'ireo ivitoerana mandray sy mitaiza ny zazakely. Izy ireny moa dia nahazo alalana manokana nandritra ny vanim-potoany fihibohana teo iny. Baby Stéphane sy Gelson randriam-parany hatrany. Nosokajiana ho anisan'ny losehatrasa ilaina amin'ny fotoana rehetra na service essentiel indrindra tao anatin'ny fihibohana ny ivitoerana mandray sy mikarakara ary manabe ireo zazakely na ny garderie sy ny crèche. Maro amin'ireo ray aman-dreny tsy maintsy miasa mandritra ny fihibohana no nametraka ny zanany ho tezaina amin'ny ivitoerana fitezana zaza toy ireny. Efa niofana aloha fanabe ny amin'ny inavy fepetra andraisanareo zaza madinika ireo tonga madinika ireo zany tena hoe saripady izy na dia resahina raha hoe tsy tena voany aretina izy fa hoe porteur sain dia niezaka kosa nefa izy mety hitondra aretina any amin'ny ray aman-dreny izy na ohatr'izany. Ny fepetra natao dia hoe manao cache-bouche zareo, sasapana zareo mandritra ny vite ny serviette tsy hitambarana ampianarana zareo mba hanakivikivika tanana fa tsy mitambatra amin'ny serviette. Akoatra ny fanazarana amin'ny fahalalana ara-tsaina dia nompanina amin'ny fanabeazana fototra sy ainana andavanandro ny fampianarana omena ireto zazakely. Dia izay vaovao izay ihany koa no mampiditra antsika ao anatin'ny antotanisa mandidina ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara tao anatin'ny 4 ora farany. Ho an'ny dadiny 9 Jona 2024 miisa 2 ny tranga vaovao, 7 ireo sitrana, 5 namoniainy, 7 sy 300 ny fitiliana natao. Miisa 13 ireo anatin'ny fahasarodana na ny forma grave. Raha tambatra ny antotanisa nanomboka ny 13 Martsa 2024 hatramin'ny datiny 9 Jona 2024 dia miisa 270 sy 700 sy 4 ireo fahavoamarina fa efa nitondra ny atsimikaretina Covid-19 teto Madagasikara. 270 sy 4 no efa sitrana somatsara izay manome ny ta 8.7 isanjato. 9.7 sy 700 no namoniainy izay manome ny ta 2.7 isanjato. Mitotaly 2.7 sy 200 sy 4 sy 2 ny fitiliana efa natao. Ao anatin'izay ady amin'ny Covid-19 izay hatrany nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny atoandro teo ny toeram-panaovam-baksina vaksina Drôme eny amin'ny Université n'Antananarivo Ankatso ho fanamafisana ny fisorohana ny Covid-19. Aina Rabetany sy Jakira Kotomanga. Miampy roa indray ny toeram-panaovam-baksiny na ny vaccinodrome iadina amin'ny Covid-19 eto Analamanga noho ny fisokafany eto amin'ny Konako sy ny eto amin'ny Esplanade Université n'Antananarivo. Fanampin'ireo efa misy eny amin'ny CSB, ny eny Votovorona, ny eny amin'ny Galaxy Andraharo, ACRA, Kianja Malakamo, sehatra maitso Analamahitsy izy ity, hoy ny avy amin'ny Ministera ny Fahasalamana. Etsika tafiditra amin'ny ezaky ny fanjakana amin'ny fanapahariahana ny toeram-panaovam-baksiny fanampiny amin'ireo toerana be mpangataka. Ho an'ilay 250 000 doses amintsika miresaka zao dia eo amin'ny 520 isanjato no nanao an'ilay vaksiny. Ao anatin'izay zany 4 herinandro izay lasa izay
hita fa misy faritra somary mbola mandeha miadana ao anatin'le fanaovana vaksiny, misy kosa nefany Analamanga miakatra dia miakatra ny tany fangatanana ny demande amin'izany vaccination zany amin'izao fotoana zao. Dia izay le paikady tenena sady hoe ao anatin'ilay manao ilay fitsinjarana araka ny tokony ho izy, satria ny fotoana koa mandeha ao anatin'ilay fanaovantsika vaksiny dia miditra amin'ilay atao hoe redéploiement sika amenona ireo faritra tsy Analamanga irery toy ny faritra Diana efa nangataka fanampina dose araka le naparitaka teo dia izay zany ny paikady idirana amin'izao fotoana zao anenjehana ilay lara-pahamehana amin'iren'ilay misy ataka na demande miakatra dia miakatra ireny. Dia manentana amin'ny olona rehetra izay mifamezivezy eto ny fiadiana Université Antananarivo dia ny mpampianatra izany ny mpandraraha sy ny mpianatra. Tsy ny Université Antananarivo irery no anaovana ity laminasana fanaovana vaksiny ity fa araka ny fandaminana izay ataon'ny ministera mpiasa, ny ministera ny fampianarana ambony dia manerana ny universitaire Nosy no ataony fanaovana vaksiny. Nambara teto fa isokatra amin'ny alarobia ho avy izao ihany koa ny toeram-panaovam-vaksiny eny amin'ny 67 hektara sy ny eny amin'ny commune Ambohimanarina. Isy ihany koa ireo ekipa avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamana afaka manatona ireo vondron'olona mihoatra ny 20 maniry ny atao vaksiny. Ny fanindran-dalana tamin'ity hetsika teto Ankatso ity ihany koa ny fanolorana avy amin'ny fiadidina ny Université Antananarivo bisikileta sy fitaovana ho an'ireo mpisahana ny fandriam-pahalemana ety Ankatso. Ankoatr'izay notokanana ny lalakely efa vita, natomboka ihany koa ny fanajariana ho tara ireo lalana manodidina ny anjerimanontolo tafiditra amin'ny atao hoe Smart Campus. Mbola mifantoka amin'ny ady amin'ny COVID-19 ny olom-pirenena indrindra amin'izao fotoana iverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro izao. Manamafy izany ireo olona sendra ny mpanao gazetinay Avosoa Randriamampandry sy Riza Rakotson. Tsy mbola azo tsinitsiniavina Rita fa mbola misy ny tsimok'aretina coronavirus raha ny eto Madagasikara. Raha ho an'ireo olona sendranay, tokony toy-hatrany ny fanajana ireo fihetsika sakana ara-pahasalamana na no alefahan'ny fanjakana aza ireo fepetrana ampiariny. Mbola rarahina ihany izy ka tsy hoe tonga dia anao hôtelina fotsiny. Za manko niany mala taxi piazo hoe dia ranona soritra sirotra dialy. Mbola manaja amin'ny fepetra iny tokony izany hoe tsy miala masika aloha mivarotra fa miezaka mifanalavitavitra raha azo atao fa matahotra ny fiverenana ka miantona amintsika rehefa tsy mahitsy fanahy tsika dia tsy mahitsy mbola hiverenana. Ilaina ihany miaro tena fa mbola tsy hainy ny toy an'ny aretina satria tsika rehetra miaraka mandresy an'ilay izy na izana ianao dia mila miaro tena foana. Raha ny tsikaritra indrindra ny eto Andrenivohitra efa miverina amin'ny laoniny tsikelikely ny fiainana andavanandro ny mponina, eo ny tsena, ny fianarana, ny fitaterana ary ny asa fitadiavam-bola. Raha ny hevitrireo olona sendranay hatrany, ilaina ny fitandremana isika raha teo akantoky ny fankalazana ny fetim-pirenena. Ny pejiny kolotsaina no anohizantsika ny fampahalalam-baovao hifandimby hanao varotra fampirantiana ao amin'ny mozea Vavitiana Ampasimazava Toamasina ireo mpanatalenta momba ny sary natao izany ho fanohanana ireo mpanakanto mpisehatra amin'ny sary mba hampisy zava-baovao hatrany ao amin'ity mozea ity. Manofinaritra TVM Toamasina. Mandimby ny fampirantiana nahitana ny sary nalain'i Jacques Faublet, ny sanganasa ny East Focus, ivondronana ireo mpakasary matianina eto an-toerana. Mandritra ny 3 volana no ipetrahan'ireto sary ireto izay maneho ny hakanto ny faritra Atsinanana eto amin'ny mozea Vavitiana Ampasimazava. East Focus zany fikambanan'ny fotografy maneho ny alalan'ny kolotsaina dia ampafantapanitra ny besinimana sababe sarababe-bahoaka na vavina lahy na teratany na vahina izay mony eto amin'ny faritra Atsinanana. Dia izy ity moa zany dia anaovana ny exposition mandritra ny 3 volana mba fahafantarana hoe misy zava-baovao ato amin'ity musée Vavitiana eto Ampalamana Tamatavy. Sary exposé-ny eto zany dia sary nalaina teto amin'ny faritra Atsinanana daholo maneho an'izay hoe Atsinanana misy karazana sary maromaro, misy portrait, misy paysage, misy scène de vie zany. Tombo
ambiny ho an'ireo vondrony pakasary ny fisian'ny mozea mba ahafahan'izy ireo maneho sy mampafantatra ny vokatry ny asa nataony. Zava-dehibe ho an'ny faritra kosa ny mozea izay maneho ny lanjan'ny kolotsaina ao aminy. Ny tontolon'ny fanatanjahantena ny gadona io maraina io teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny mpanazatra vaovao ny ekipa ampirenena malagasy ny Barea-ny Madagasikara. Izy ireo izay hiatrika ny fampivondronana voalohany mandritra ny tapa-bolana eo eto Madagasikara. Tonga nitsena azy ireo ny solitena ny Fédération Malagasy ny baolina kitra. Kantora ny Varsan. Akoatra ny Eric Rabesanjatana dia mpilalao 12 avy any ivelany no tafaradalana tamin'izao fatongavana izao. Anisan'izany Abel Nissé, kapten'ny Paris, Ibrahim Amada, Jérémy Morel, Mathias Voavi Paulin, Marco Lemarche, Carolus, Dimitri Calouin, Hakim Abdallah, Loïc Lapoussin ary Jérôme Ombris. Tena faly ny tenako amin'izao fatongavako eto izao ary irona misy kokoa amin'ny fahafantarana ny ekipa ray manontolo no tena ibahana amin'izao fampivondronana voalohany izao. Oui, bien sûr, je suis très content d'être là, je suis très content d'arriver enfin et de pouvoir rencontrer tout le monde, que ce soit les instances, mais surtout les joueurs. Et je suis pressé de commencer sur le terrain parce qu'on est là pour le football avant tout. Donc moi, ma première mission, c'est d'abord de réussir sur le terrain. Donc on est pressé vraiment de commencer avec les joueurs. C'était pas forcément un premier contact puisque j'avais eu beaucoup de joueurs déjà au téléphone. Mais voilà, très bien, très simple. Je pense qu'on aura un peu plus le temps à l'hôtel de bien se connaître, mais jusqu'à maintenant, il n'y a aucun problème. De toute façon, il n'y aura aucun problème avec les joueurs. Marina fa mpilalao 5-7 no natsony ity mpanazatra vaovao ny Paris ity amin'izao fionana voalohany izao, saingy misy mpilalao 4 tsy afaka namonjy a Madagasikara no ny olana eo amin'ny kluba misy azy sy ny olana ara-taratasy dia Ibadjo, Tafé, Ryan ary Alex Ramalingom. Anisan'ireo miaraka amin'ny Eric Rabiet kosa ro staff teknikany izay ahitana ny Fabiano Flora José, mpanazatra mpanampy voalohany ary José dos Santos, mpanomana ara-batana. Any ivelany kosa amin'izay maresaka raha-mpanatanjahantena izay afaka 3 andro izany hoe amin'ny zoma ho avy izao no hanomboka ny fiadiana ny tompon-daka ny Europa ho an'ny ekipa ampirenena na ny Euro firenena 2020 no handray anjara amin'ity fifaninanana goavana ity. Fantaro ao anatin'ity fanadidiny kanto René Varson ity ary ireo ekipa iray vondrona amin'izany. Ny vondrona F no sokajiny vondrony fahafatesana na ilantsona hoe groupe de la mort ao anatin'izao Euro andiany fa 20 izao izay ahitana ny Portugal tompon-daka ny Euro farany, France tompon-daka eran-tany, Allemagne ary Hongrie. Angotraka avokoa araka izany ilalao ao anatin'izao vondrona F izao. Ny 20 jona no hiakatra kianja voalohany ireto ekipa ao amin'ny vondrona F ireto ka ny fionan'ny Hongrie sy Portugal no anokatra izany aray ny fionan'ny France sy Allemagne. Ito izao kosa ireo ekipa amin'ireo vondrona hafa. Vondrona A ahitana ny Turquie, Italie, Pays de Galles ary Suisse. Vondrona B Danemark, Finlande, Belgique ary Russie. Vondrona C Pays-Bas, Ukraine, Autriche ary Macédonie. Ao amin'ny vondrona D kosa no misy ny Angleterre, Croatie, Écosse ary République tchèque. Vondrona E no misy ny Espagne, Suède, Pologne ary Slovaquie. Marina fa lalao 1-10 be izao no tanterahina ao anatin'ity fiadiana tompon-daka ny Europa ity izay ho atao amina tanan-dehibe misy 110 ao Eropa. Izany moa dia ho fankalazana ny 40 taona ny siny ny andiany voalohany ny fifaninanana ka i Londres, Munich, Bakou, Copenhague, Glasgow, Séville, Budapest, Rome, Amsterdam, Bucarest ary Saint Petersburg no voafidy amin'izany andray ny lalao izany. Tsy ivona fa tokony tamin'ny taona 2022 lasa iny no nanaovana izao Euro izao saingy noho ny valana aretina Covid-19 dia nahemitra izany. Mbola Euro 2020 hatrany anefa ny anariny na dia amin'ity taona ity aza no anaovana azy.
Maresaka samihafa avy any ivelany kosa nahazo fahafana avy amin'ny fitsarana iraisam-pirenena ny filoha teo aloha ny Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo taoriana ny didim-pitsarana ny fa raika amby telopolo ny volana marsa lasa teo higadina ao Côte d'Ivoire izy ny fa 17 ny volana jona ho avy izao. Julie Sandra rakoto eo amin'ny sary ny France 24. C'était le 31 mars dernier. Laurent Gbagbo, finalement acquitté par la justice internationale. Taoriana ny didim-pitsarana izay nataony iraika amby telopolo martsa lasa teo dia nahazo fahafana avy amin'ny fitsarana iraisam-pirenena ny filoha teo alohan'ny Côte d'Ivoire i Laurent Gbagbo rehefa voapangana nanao heloka be vava. Nambaran'ireo mpanohana azy fa higadina ao Côte d'Ivoire i Laurent Gbagbo ny 17 jona ho avy izao. Mitsingerina amin'ny ora teo koa ny taona nahaterahan'ity filoham-pirenena ivoariana teo aloha ity. Nankatoavin'Andriamatoa Alassane Ouattara teo ny fiverenan'i Laurent Gbagbo ody an-tanindrazana. Marina fa filoham-pirenena ivoariana amin'izao fotoana izao no sady mpifaninana amin'ny Laurent Gbagbo i Alassane Ouattara. Afaka miala any Bruxelles izy rehefa natao sestany nandritry ny 10 taona. Ny fanolanana teo amin'izy roa tontara teo no antony ity raharaham-pitsarana lavareny ity izay efa nanomboka tamin'ny volana janoary taona 2024. Raha tsy haivina ny volana novambra 2024 dia nisy fifandonana mafy tamin'izy ireo nandritra ny fifidianana ho filoham-pirenena tany Côte d'Ivoire. Andro vitsy taorianan'io no namoaka ny valim-pifidianana ny vao miera misahana ny fifidianana. Milaza fa 450 ny vato azon'ny Alassane Ouattara. Ny ampitson'iny anefa dia tsy nankatoavin'ny filakevitry ny androm-panjakana io vokatra io ary nisy ny fanambarana fa i Laurent Gbagbo indray no nandresy. Latsaka anaty ny firenenan'ny Côte d'Ivoire nandritry ny 5 volana. Ny fandona mafy ireo mpanohana ny Alassane Ouattara sy Laurent Gbagbo vokany mahery ny 3 no namoy ny ainy. Laurent Gbagbo sy ny namany iray no noahina nanomana io hetsika famonoana olona io mba hampiororona ireo mpanohatra. Voasambotry ny tafika Alassane Ouattara ihany Laurent Gbagbo ny farany teo ambany fiahin'ny tafika frantsay avy eo nalefa tany Lahay. Taorian'ny fitsarana azy nandritry ny 3 taona sy ny fiainoana ireo olona nijoro vavolombelona miisa 20 dia nambary fa tsy ampy ireo pirofo nanamelohana ny Laurent Gbagbo ka ny volana janoary 2022 no afaka madiodio izy sy ny namany no amafisy ny firaisam-pirenena ity taona ity izay fahafahany izay. En janvier 2019, les 2 hommes sont acquittés. Une décision confirmée cette année par la Chambre d'appel de la Cour pénale internationale. Azadindro ny fandaharana lazaony marina amin'ny valora alina ho resana amin'izany ny momba ireo andiana fiarakodia tsy mataho-dalana tsy nanaiky najano ny mpitandro ny filaminana rehefa nandalo barage teny amin'ny talatany volonondry sy teny lazaina. Dia izay koa no mamarana ny fampalalam-baovao tamin'ny ity aligny ity ankasitrahana bevata ny fanaranao an'izany hatramin'ny farany. Manome fotoananao amin'ny amaray koa veloma tompoko.